Ry havana malala am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao indray, mihaino ny tenin'Andriamanitra, mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Azontsika mandray izany koa amin'ity toloandro ity mba hiainantsika manoloana ny fanompoana Azy. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy, malan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy fito oktobra 2024, ibanjinantsika lohahevitra hoe Mihavao amin'ny Tompo ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mandrenesa izao ry fiainana rehetra, mihainoa ry mponina rehetra amin'izao tontolo izao, na ny ambany na ny ambony, na ny manankarena na ny malahelo. Ny vavako hiteny fahendrena, ary ny fieritretan'ny foko dia fahalalana. Hanongilana ny sofiko hihainoa teny aho, ary hanonona teny saro-pantarina ampiarahako amin'ny dokanga. Nahoana no natahotra amin'ny andro fahoriana aho, noho ny manodidina ahy ny haratsian'ny mpamingana ahy? Dia izay matoky ny hareny sy mirehareha amin'ny habean'ny fananany, tsy misy mahavotra ny rahalahiny akory, na mahazo mamehy an'Andriamanitra izay avony. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, eny mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Tonga ny fotoana mampifony saina, mety raha-tsaroana reo mikely aina ty ny taniboly, teo no niasany ty ny taniboly. Teo ny asany, tiako ny tempoly, maminy aoka izany, dia raony, dia tongony, dia raony, dia tongony, ka tafony. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mitahy sy mpamonjy Ianao. Misaotra Anao izahay satria mendrika Anao izany, eny midera, mankalaza, manome voninahitra ny anaranao satria Andriamanitra tia ny olona rehetra Ianao. Tompo ô, mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay, sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy fananao masina izahay, raha handray ny Teninao, handray ny hafatrao, aizanay manavao ka havaozina izany Teninao izany. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, naovanay ny vavakay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko faharoa amby telopolo, ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-31. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia Jakoba irery no sisa nitoetra teo, ary nisy lehilahy anankiray nitolona taminy ambara-pahazava ratsy ny andro. Ary rehefa hitany fa tsy naharesy azy izy, dia notendreny ny foto-peny ka dia nivika ny tongo foto-pen'i Jakoba, raha mbola nitolona taminy izy. Ary hoy izy, Avelao aho handeha, fa efa mazava ratsy ny andro. Fa hoy kosa Jakoba, Tsy havelako handeha ianao, raha tsy tahinao aho. Ary hoy izy taminy, Iza moa no anarahanao? Dia hoy izy, Jakoba. Ary hoy indray izy, Tsy atao hoe Jakoba intsony ny anaranao, fa Israely, satria efa nitolona tamin'Andriamanitra sy tamin'ny olona ianao ka nahery. Dia nanontany Jakoba nanao hoe, Masìna ianao, lazao kely izay anaranao. Ary hoy izy, Ahoana no nanontanianao ny anarako? Dia nitaha azy teo izy. Ary ny anaran'izany tany izany dia nataon'i Jakoba hoe Peniela, fa hoy izy, Efa nahita an'Andriamanitra nifanatrika tamiko aho, nefa voavonjy ny aiko. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho avy hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika, ilay Jesoa Kristy maty ny fahotantsika ka namelona antsika. Ny fonaina ho antsika anio ry havana, renesika teo, Genesisy toko faharoa amby telopolo, ny andininy fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny faha-iraika amby telopolo, dia isan'ny tantara malaza ao amin'ny Soratra Masina, izay voarakitra eto amin'ity andininy Soratra Masina mofonaina antsika ity. Jakoba nitolona tamin'Andriamanitra mialoha ny hihaonany tamin'i Esao rahalahiny. Nisy ilay fitenenana hoe, Tsy havelako handeha ianao raha tsy tahinao aho. Izao ry havana nomena ho anao izany. Ny olona miatrika ady dia izao, havaozin'Andriamanitra. Ny olona miatrika ady dia havaozin'Andriamanitra. Tsy atao hoe Jakoba intsony ny anaranao fa Israely, satria efa nitolona tamin'Andriamanitra. Ny andininy 29. I Jakoba ry havana ilay sady mpandova ny teny fampanantenana no fetsy sy mpamitaka. Mba hahafahan'Andriamanitra mamonjy sy mitsodrano azy dia tsy maintsy miteny ireo toetra ratsy taloha ireo. Ka ny tolona izay natao no nahatonga an'i Jakoba ho voadio ary nomena anarana Israely, izay tsy manana hery afa-tsy avy amin'Andriamanitra. Araka izany, tsy mora ravina ny hiainana ny fanavaozana ataon'Andriamanitra ka izay mandresy ao anatin'izany no tonga olom-baovao. Ka izay rehetra nandray ny fanavaozana avy amin'i Kristy dia tsy maintsy miatrika ady. Noho izany ry havana, aoka ho mpandresy amin'ny ady ianao. Ny olona miatrika ady ihany koa ry havana dia izao, mahatsiaro ho famonjen'Andriamanitra. Tsapa tao amin'i Jakoba izany. Ary ny anaran'izany tany izany dia nataon'i Jakoba hoe Peniela. Ny andininy 31. Fomba fisainana tamin'izany ary nampianarina ny zanak'Israely fa izay mahita ny tavan'Andriamanitra dia maty. Voalazan'ny Eksodosy toko fahatelo amby roapolo izany. Rehefa avy nandray ny tsodrano anefa i Jakoba vao fantany fa Andriamanitra no tolona taminy. Izany no nahatonga azy nanao ny anaran'izany toerana izany hoe Peniela, izay midika hoe tavan'Andriamanitra. Tsaroany ny fifanatrehany tamin'Andriamanitra nefa tsy maty izy. Famonjena lehibe izany. Araka izany, tsarovy ny famonjena lehibe nataon'Andriamanitra taminao koa. Indrindra, namonjeny antsika tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Na dia niatrika ady sarotra aza, dia izao, vonjen'Andriamanitra. Fanantenana ho antsika izany ry havana, amin'izay ataontsika, satria manaiky havaozin'Andriamanitra isika ary mandray Azy ho Tompo sy Mpamonjy mandrakariva amin'ny zavatra rehetra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa ny olona miatrika ady dia havaozinao Andriamanitra. Ary koa mahatsiaro ny famonjenao. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay. Hitanao ny ady atrehanay isan'andro, ny jiro tapatapaka, ny rano tsy mandeha. Ianao mahalala ny zavatra rehetra koa ampio izahay. Vonjeo izahay. Vavaka aminao izahay ho an'ny marary mba hokasihinao dia ho sitrana. Hitahinao ireo manana andraikitra amin'izany koa. Ampinoninao ireo mana-manjo, anomanao ireo marefo zokiolona sy ireo sahirana. Tompo ô, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny fianarana izay tanterahana, eny ny zavatra rehetra. Apetrako eo am-pelatananao Jesoa Kristy izany. Misy ady tsy maintsy tanterahina izany dia hovonjenao hatrany izay. Ny vavakay dia atao anaran'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay, ary efa nampianatrinay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny hitsodrana atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitaha anao ny Jehovah ka hiaro anao. Mamirapitra ny tavana aminao ny Jehovah ka hamindra fo aminao. Hananitra ny tavana aminao ny Jehovah ka hamehinao ny fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.